Genesisy toko faha-26. Ny nivahinianan'i Isaka tany Gerara. Ary nisy mosary indray teo amin'ny tany, afa-tsy ilay mosary voalohany fony fahavelon'i Abrahama. Ary Isaka nankany amin'i Abimeleka mpanjakan'ny Filistina tany Gerara. Ary Jehovah niseho taminy ka nanao hoe, Aza midina any Egypta ianao, mitoera eo amin'ny tany izay holazaiko aminao. Mivahiny ahy eto amin'ity tany ity ianao, dia homba anao sy hitahy anao aho. Fa ianao sy ny taranakao no homeko ireto tany rehetra ireto, ka hotoviko ny fianianana izay nataoko tamin'i Abrahama rainao. Dia hahamaro ny taranakao ho tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra Aho, ka homeko ny taranakao ireto tany rehetra ireto. Ary amin'ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany, satria efa nihaino ny feoko Abrahama ka nitandrina izay nasaiko notandremany, dia ny didiko sy ny teniko ary ny lalàko. Ary Isaka dia nitoetra tany Gerara. Ary ny lehilahy tompon-tany nanontany ny amin'ny vadiny, ary hoy kosa izy, Anabaviko izy. Fa natahotra hilaza hoe, Vadiko izy, fandrao, hoy izy, hamono ahy ny lehilahy tompon-tany noho i Rebeka, satria tsara tarehy izy. Ary rehefa nitoetra ela teo izy, dia nitsirika teo am-baravarankely i Abimeleka mpanjakan'ny Filistina, ka nahita fa indro Isaka nisangy tamin'i Rebeka vadiny. Ary Abimeleka dia niantso an'i Isaka ka nanao hoe, Efa hita mihitsy fa vadinao izy, ka nahoana no lazainao hoe anabaviko izy? Ary hoy Isaka taminy, Satria hoy izaho anankapo, fandrao maty aho noho ny aminy. Ary hoy Abimeleka, Inona izao nataonao taminay izao? Saika nisy nandry tamin'ny vadinao ny olona, dia ho nahatonga heloka taminay ianao. Dia nandidy ny vahoaka ny rehetra Abimeleka ka nanao hoe, Izay manendry io lehilahy io na ny vadiny dia hatao maty tokoa. Dia namafy tamin'izany tany izany Isaka ka nahazo zato heny tamin'izay taona izay, satria efa notahin'i Jehovah izy. Ary nanan-karena ralehilahy ka nandroso sy nitombo ambara-pahatongany ho mpanjato be indrindra. Fa nanana fananana be izy, dia ondry aman'osy sy omby ary andevo maro, ka dia nialona azy ny Filistina. Ary ny lavaka fatsakana rehetra izay efa nohadian'ny mpanompon-drainy fony fahavelon'i Abrahama rainy, dia efa novonoin'ny Filistina sy nototofany tany avokoa. Ary hoy Abimeleka tamin'i Isaka, Mialà aty aminay, fa ianao mahery lavitra noho izahay. Ary lasa niala teo Isaka, dia nanorina ny lainy teo an-dohasahan'i Gerara ka nonina teo. Dia noloaran'i Isaka indray ny lavaka fatsakana izay voahady fony fahavelon'i Abrahama rainy, fa efa novonoin'ny Filistina ireny rehefa maty Abrahama, ary dia nasiany anarana ireny araka ny anarana izay efa nanaovan-drainy azy ihany. Dia niady teo amin'ny lohasaha ny mpanompon'i Isaka ka nahita loharano velona teo. Ary niady tamin'ny mpiandry ombin'i Isaka ny mpiandry omby tao Gerara ka nanao hoe, Anay ny rano! Ary ny anaran'ny lavaka fantsakana dia nataon'i Isaka hoe Eseka, satria nifanditra taminy izy ireo. Dia niady lavaka fantsakana hafa koa izy, ka niadiany indray io. Ary ny anarany dia nataony hoe Sitna. Dia nifindra niala teo izy ka nihady lavaka fantsakana hafa koa indray. Fa io kosa tsy mba niadiana, koa ny anarany dia nataony hoe Rehobota. Fa hoy izy, Efa nomen'i Jehovah toerana malalaka isika ankehitriny, dia hihamaro eo amin'ny tany. Ny nifindran'i Isaka nankany Beriseba sy ny nanaovany fanekena tamin'i Abimeleka. Dia niakatra niala teo izy ka nankany Beriseba. Ary Jehovah niseho taminy tamin'iny alina iny ka nanao hoe, Izaho no Andriamanitr'i Abrahama rainao. Aza matahotra, fa momba anao Aho, ka hitahy anao sy hahamaro ny taranakao noho ny amin'i Abrahama mpanompoko. Ary nanorina alitara teo izy, dia niantso ny anaran'i Jehovah sady nanorina ny lainy teo koa. Ary nihady lavaka fantsakana teo ny mpanompon'i Isaka. Ary Abimeleka mbamin'i Ahozata sakaizany sy Pikola komandin'ny miaramilany dia niala tao Gerara hankany amin'i Isaka. Fa hoy Isaka taminy, Nahoana ianareo no mankaty amiko? Kanefa nankahala ahy ianareo ka nandroaka ahy niala teo aminareo? Ary hoy izy ireo, Efa hitanay marimarina fa momba anao Jehovah, ka dia hoy izahay, Aoka samy hanao fianianana isika, dia izahay sy ianao, ary aoka izahay hanao fanekena aminao, fa tsy hanisy ratsy anay ianao, tahaka ny tsy nanendrenay anao akory, sy tahaka ny tsy nanaovanay na inona na inona taminao afa-tsy ny soa ihany, fa efa nampandehaninay soamantsara ianao. Fa ianao ankehitriny efa notahian'i Jehovah. Dia nanao fanasana ho azy Isaka, ka dia nihinana sy nisotro izy. Dia nifoha maraina koa izy ka samy nanao fianianana. Dia nampandehanin'i Isaka ireo, ka dia lasa nody soamantsara izy. Ary tamin'izany andro izany dia avy ny mpanompon'i Isaka ka nanambara taminy ny amin'ny lavaka fantsakana izay efa nohadiny ka nanao taminy hoe, Efa nahita rano izahay. Dia nanao ny anarany hoe Seba izy. Izany no nanaovana ny anaran'ny tanàna hoe Beriseba mandraka androany. Ny nampakaran'i Esao vehivavy kananita ho vadiny. Ary rehefa 40 taona Esao, dia nampakatra an'i Jodita zanakavavin'i Bery Hetita sy Basemata zanakavavin'i Elona Hetita izy. Dia nangidy tamin'ny fanahin'i Isaka sy Rebeka indrindra ireny.